Toy izao indray angamba ny teny zaraina izay omena antsika anio. Angataho mba ho tany miavaka ny taninao. Hifidy tany hitoeran'ny olony ny Tompo, ary eo amin'io tany io dia tsy hanahia eo anatrehan'ny fahavalo izy ireo. Araka ny voasoratra ao amin'ny Samoela faharoa toko fahafito andininy fahafolo amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary hifidy tany ho an'ny Israely oloko Aho, sady hamponina azy, ka dia andro fahizay amin' ny fonenany ary tsy hanahiahy intsony izy, ary ny zanaky ny faharatsiana tsy hampahory azy intsony tahaky ny taloha. Angataho mba ho io ny taninao e! Araka ny voasoratra ao amin'ny Lioka toko faha-11 andininy faha-9 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary hoy Izaho aminareo, Mangataha dia homena ianareo, mitadiava dia hahita ianareo, donidony dia hovohana ianareo. Dia hamaly ny Tompo hoe, Tongava aminao araka izay irinao sy inoanao. Mivavaka isika. Ray ô! Mino izahay fa mendriky ny ho firenenao tanteraka ny firenenay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!